Fa mahakasika izay fihafanana izay dia manana ekipa roa amin'ny lehilahy mandray antsara amin'ny ity fifaninana ity ny zandarimerim-pirenena ka amialoha ny andraisan'izy ireo ny fifaninanana dia noraisin'ny sekretara mpanjakana mihodidin'ny zandarimerim-pirenena naka nitsodrano izy ireo. Nandritra izany no nanomezan'ny sekretara mpanjakana ny ministra izany ny hoentimanana amin'ny fanohanana azy ireo iatrehana izany fifaninana izany ka nahazo roa tapitrisa ariary ny équipe ni CSA sy ny équipe ni GNVB. Isan'ny ekipa malagasy miatrika ny Coupe de Club de la AKVP Zone 7 andian'ny faha-enina amby roapolo izay atao eto Antananarivo ny GNVB sy ny CSA. Nisy malaza teo dia noraisin'ny jeneraly Ravalomanarisara sekretera mpanjakana mihodidin'ny zandarimerim-pirenena ireo mpilalao sy ny staff rehetra. Nandritra izany no nanomezan'ny jeneraly Ravalomanarisara nitsodrano ho an'ireo ekipa ary indrindra ny toromarika entina miatrika an'ireo lalao ibatana ny fandresena. Vonoro ireo dia misaotra an'Andriamanitra zany a fa ekipa roa zany atsika miatrika, ekipa roa miatrika an'io zavatra io a faharoa eto toerana eto amintsika. Ny anteniko aminareo dia mitsodrano anareo mitondra avo ny voninahitry Madagasikara. Dika zavatra lehibe zay mitondra avo ny voninahitry Madagasikara zay tsy voatery ho fandresena fotsiny zay a fa ny maha sportifa sy ny akoatran'izay zany a zay le mitondra avo ny voninahitry Madagasikara. Io ohatra ny lalao rehetra io a possible ho resy ianao fa ny tanjotsika dia ny andresy dia mivavaka amin'Andriamanitra andresy a ianareo amin'io zavatra atao io ary zay ny ivana aminao ohatra nareo alako zany manao finalina amin'io. Ny GNVB sy ny GSA no solotenany zandarimerim-pirenena fa ny malagasy dia manana ekipa maro mifaninana na lahy na vavy izay iantsonyny kolonely Rakotomalala Hery filohan'ny GNVB fanohanana avy amin'ny malagasy rehetra. Isika malagasy a na ekipa zazavavy a na ekipa zazalahy amin'ny maha président ny gendarmerie nationale volleyball moa zany a dia ataoko hoe ampanetretena no ampandrenesana amintsika zany fa dia andray anjara ihany koa amin'io 26e édition io a ny GNVB a sy ny GSA ekipa anankiroa zany no andray anjara ho an'ny GNVB na izany na tsy zany a dia manainga atsika mpijery sy mpitia ny volleyball rehetra anoana an'ireo ekipa malagasy rehetra satria ireo ekipa rehetra manjay anjara amin'io a dia misolotena ny Madagasikara ka miendrika ny fanohanantsika. Entin'ny GNVB sy ny GSA iatrehana hifaninana io dia nanolotra vola roa tapitrisa ariary ho azy ireo ny jeneraly Ravalomanarisara sekretara mpanjakana mihodidin'ny zandarimerim-pirenena. Mahavitaby ianareo a amin'ny zavatra iny. Vonona tanteraka hiatrika ny faninanana ny GNVB sy ny GSA naharabatana naharatsaina afaka hiatrehana tsara ireo mpifanandrina. Tanjona ny fiazomana ny amboara satria dia ny GNVB ny tompon-daka farany.